Azo pasalamana ny fokontany ambody Ampalibe commune ambanivohitra Andaingo distrikt Moramanga. Ny 5 oktobra teo no nanomboka ny asa fanamboarana ary avy hatrany andinindinina miaraka amin'ny vola ravoavy sy tsira kotoarson. Tompasalamana manana efitra fito ary mirefy 6 metatra ny lavany ary 10 metatra ny sakany no ahorina ao amin'ny fokontany ambody Ampalibe commune ambanivohitra Andaingo distrikt ny Moramanga. Ny alatsinainy 5 ny volana oktobra lasa teo no nametrahana ny vady fototra ho mariky ny fanombohan'ny asa fandrenana. Ny solombavam-bahoaka sady filohan'ny vaomera fahasalamana eo anivon'ny antenimerapirenena dokotera Rajaobelina Lova Erzo no angadina nanana sy vinahitana ny famatsiam-bola fanamboarana ny fodi-drafitr'asa izay mitentina 50 tapitrisa ariary. Fametrahana vady fehizoro premier pose na pierre zany ana toerana fitsaboana. Zay a fiarahana mimbonantoka amin'ny atao hoe ONG Picardie izay ataontsika hoe tsara sitrapo. Natao zany zao a mba nantanterana an'ilay hoe fahasalamana manantona vahoaka izay anisany ihany koa zany a izay ivelonao napetraka andriamatoa filoham-pirenena amin'ny lafiny fahasalamana. Efitrano miisa hatrany amin'ny 7 anaraka ny fenitra ny zavatra ajoro eto. Ny fokon'olona zay tarihana andriamatoa ben'ny tanàna sy ny président fokontany dia efa nametraka ny fahavonan' zareo zany a ifanampy ao anatin'izany. Isaoranay manokana eto ny fiaramombonantoka ny ONG Picardia ny amin'ny fanomezana ny lela vola tsy tokony tsy foroana anatanterahana an'izany fotodrafitrasa izany. Ny tena hisitraka an'izany a dia ny fokon'olona ato anatin'itya fokontany nambody Ampalibe itya sy ny manodidina ary indrindraindrindra moa zany a ny reny a sy ny zaza satria de ho maro zany a ny tolotra ho azo rehefa vita itya fotodrafitrasa ity. Ny mikasika ny fitaovana sy ny olona moa zany a dia anjaranay aty amin'ny ministeran'ny sante no mandray ny anjara briky mikasika an'izay a satria dia araka ny politika mpanjakana dia fahasalamana manantona vahoaka no ao anatin'izay velona zay ka anjaran'ny aty amin'ny ministera no mandray ny fepetra rehetra fafahan'ity toeram-pitsaboana ity miodina rehefa vita izany. Sahirana rehefa hitsabo tena ny mponina eto amin'ny fokontany ambody Ampalibe commune ambanivohitra Andaingo noho izy ireo tsy maintsy mandeha lavitra vao mahita tompasalamana ary mahavelom-bolo azy ireo ny fisian'ny fodi-drafitr'asa izay ahorina. Faly izay voaka any ambody Ampalibe satria afaka ny lalan-dratsy ery efa vary zany tena tsoroko fa tena mijaly ny olona na ny teraka na marara misy maty an-dalana ary misy teraka an-dalana kanefa mizao zay dia faly tena izay voaka satria mbafa akaiky ny angatana angamba dia mba vita moramora moa satria fa tena faly zay tena faly ary misaotra indrindra teo tetona mpanjakana mahefa isaoranay indrindra koa andriamatoa depité satria izy ny avy natao angadina anana sy vinahitana na hatanterahana zay zavatra zao ka dia isarina be dia be ndreo mpiaramonina. Raha ny fantatra dia ao anatin'ny 3 volana no anaovana ny asa rehetra fananganana ny tompo-pahasalamana vaovao ao ambody Ampalibe commune ambanivohitra Andaingo.